faharoa isan'ny mampifamatotra ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy États-Unis ny fisian'ireo mpilatsaka an-tsitrapo miasa eto an-toerana. Ny volana marsa 2017 no nanangana ny filoha Amerikanina teo aloha John Fitzgerald Kennedy ny Peace Corps anao asa an-tsitrapo any amin'ireo firenena samihafa ampiroboroboana ny fifandraisana eo amin'ny États-Unis sy ireny firenena ireny. Nanomboka ny taona 2017 no nisian'ny mpilatsaka an-tsitrapo Peace Corps teto Madagasikara. 700 no isan'ny mpilatsaka an-tsitrapo Amerikanina efa nandalo teto amintsika. Sehatrasa toy ny fampianarana sy fahasalamana ary fambolena ihany koa no niasan'izy ireo tamina toerana samihafa teto Madagasikara. Androany dia mpilatsaka an-tsitrapo Amerikanina Sivy Menada indray no nahavita fianianana ka hiasa amina faritra 7 eto Madagasikara. Fanampanazavana azy. United States Ambassador to Madagascar and the Voninahitra ho ahy ambassadeur-ny États-Unis ahy eto Madagasikara ny mahatsapa ny fahafozatenan'ireto tanora ireto izay andeha hampianatra any amin'ny lycée sy sekoly ambaratonga faharoa eto Madagasikara mandritra ny 2 taona be izao. Zava-dehibe tokoa ny andraikitra tanan'ireo volontera ireo ary tsy afaka manao ninina izay raha tsy eo ianareo. Anana andraikitra lehibe ianareo amin'ny fampianarana ny teny anglisy ary hanome ny fitaovana ilain'ireo tanora malagasy ho amin'ny hoaviny hampirisika azy amin'ny fianarana teny anglisy. Ankoatra izay dia hiara-iasa akaiky ampampianatra teny anglisy ihany koa izy ireo hanatsara ny fampianarana teny anglisy any ampianarana ary mandray anjara ihany koa amin'ny fanatrarana ireo fenitra takia ny fampianarana tsara kalitao.